Tantarako Mada. Kolo FM manolotra ho anao. Fitia Mandoro. Tantara nosoratan'i Ayaan Haritiana. Ho lalaovin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'i Sofaniry, Anita, Niravo. Mandray feo, Dida Montero. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Hay manoratra ndray e! Hein! Fa ohatran'ny tsy dia azoko loatra hoa ny tianao ambara amin'io hira soratanao androany io e! Miala tsiny, tsy azoko tsara ny tianao hahatongavana. Ka nisy antony manokana manery anao hanoratra an'io nga hoa hein? Humm ka! Tena tiako fotsiny ilay izy dia izay. Fa ianao koa izany dia manontany ahy ohatran'izany foana isak'izay mba manoratra hira ohatran'izao aa! Nefa ny ahy ange mba aingam-panahy miainga fotsiny e! Ka ny aingam-panahy ohatran'io nge ry Soa a! Tsy tongatonga ho azy fahatany fotsiny izany fa mila fantarina foana hoe inona no tena tian'ilay mpanoratra iray ambara. Tsy haiko aloha e! Fa amiko dia tsy voatery ho izany foana. Eny e! Fa tsy haiko hoe moa ve azoko atao ny manontany anao ihany koa hoe Ianao ve afaka mamantatra amin'ny alalan'ny fijery fotsiny an'ilay mpanoratra hoe inona re ny ao anatin'ny eritreriny ao ka mahatonga azy hanana aingam-panahy ohatran'io e? Humm, indraindray fa mila mijery elaela ka. Izany ve? Dia. Eh! Dia hita mihitsy izao ianao io hoe eritreritr'olona manidina fotsiny. Fa fantatrao nga fa hifankahita amin'olona tena tianao be ianao indray andro any an! Eh! Dia tena izany tokoa ve e? Indrisy mantsy ry fiainam-pitiavako. Maninona re ianao ry foko no mitempo amin'ny olona tsy te herika anao akory e? Oay! Soa! Za ki vao saika hitady an-dry mihitsy fa misy contrat hitako zay ki an tena mety amin-dry a! Hanao cabaret? Humm! Za akia ohatran'ny tsy dia mazoto loatra intsony raha mbola ohatran'ilay farany teo iny a! Tena tsy tiako mihitsy iny nanaovanareo anah farany iny a! Humm! Tena kamo be akia za, tsy mahavita intsony mihitsy. Humm! Za kosa anie akia no diso tamin'iny fa Liva e! Liva? Juko! F'izy nga moa izany no nanasonia contrat tamin'iny? Ohatran'ny ataonareo fitaovana idiram-bola ao anatin'ny paosinareo fotsiny aho. Za no reraka mikatroka mafy tsy miala mihitsy eo ambony scène mandritry ny adiny firy nefa toa. Soa a! Opportunité be ho an-dry anie ki ireny e! Aza ny vola ho an atao mibahana fa ndry efa manomboka halazo iny ataovy ao an-tsaina ry kala a! Hum! Sady tokony hiala lavitra an'iny levalev iny hoa ndry fa iny anie no tena manambaka an-dry eo e! Hum! Tsy azoko koa ndry ka! Izy anie ki ny tena manager-ko e! Fa ny mahagaga fotsiny dia toa lasa nareo miaraka zany mi-guider ahy. Lazao amiko fotsiny hoe inona no tena marina aminareo reto e! An? Humm! Tsy afaka ny hilaza izay momba anay kosa aloha za an! Anay manokana izany an! Fa izay antsika ny sao saina dia ampy izay! Mazava? Fa ny tiako mba tenenina ndry fotsiny dia tsy dia olona azo itokisana loatra akia izy a! Tsy mbola mahafantatra azy tsara mantsy ndry. Hum! Mihevitra ho tena vendrana mihitsy mantsy ndry ity ry Tiana a! Tsy azoko, te hilaza zavatra amiko angaha ndry? Fa misy zavatra hafa miafina mihitsy izany momba azy iny an? Aza miditra amin'izany hoa ndry fa ny fiainany ihany akia izany a! Fa raha mbola afaka misoroka fotsiny dia aleo miala lavitra azy. Dieny mbola tsy tafiditra lalina. Humm! Angaha mbola tsy matory foana fa mbola eo ihany hein? Sa mbola mandrevirevy indray ve? Tsy mahita tory mihitsy aho e! Tsy haiko hoe nahoana ary. Hay, eka rehefa izany dia misy resaka ataoko aminao ary e. An, lazao ary fa mihaino anao aho e. Zao ry Soa a! Manomboka izao rehefa misy cabaret atao dia tsy ilaina miaraka amin'i Tiana intsony, mazava? Izany an! Fa inona ny antony? Afaka fantariko ve? Aa, tsy afaka ka! Za ange no manajer anao dia za no mibaiko. Azo? Ny marina rehetra tsy voatery ho fantatrao daholo akory fa aza be sikotsikotra. Liva, tsy fantatro intsony raha tokony hanao aho na tsia. Ny zavatra ataonareo tena tsy mazava amiko mihitsy. Ary ianao izany manomboka mitady hamalivaly an? Ka izany e! Fa inona moa izany ny zavatra nataoko anao tsy tianao e an? Moa tsy efa miadana ianao izao? Mahazo tsara ara-dalàna ny anjara karamany tokony ho anao. Ka inona ihany? Liva, tsy. Inona e? An? Sa te hiverina any ambanivohitra hiaritra fijaliana amin'ny mangahazo maina zara raha masaka? Aa ka! Hay! Dia mipetraha tsara ary. Ary tsy elaky mamalivaly ahy intsony rehefa misy zavatra apetrako na teneniko. Mazava? Allô? Allô? Oay! Zany ve? Hita ihany ve? Tena misaotra e! Mankasitraka e! Aza matahotra nareo fa ataoko metimety ny karamanareo e! Hehehehe! Eny moa! Na dia izany hafaliako izany fotsiny aza ve dia tsy hanaovako anareo metimety e! Eny moa! Zay refa dia miandry an'ilay fotoana andehanantsika makany aho izany e! Ok! Misaotra e! Ramose! Azafady ange e! Inona moa ny titre-n'ilay hira nangatahanao teo? Oadray marina! Hay! Le miangavy farany e! Hanjaka aty iny akia! Tena mba tiako iny hira a! Izany? Aleo ary fa dia ho hiraiko avy hatrany izay rehefa miverina miakatra an-tsehatra avy eo aho e! Zay! Misaotra sady akia! Tena mahafinaritra ny feon-dry a! Tena mahay mihira sady manga feo ndry! Amin'izay koa mbola tena manana endrika e! Tsara, tsara bika! Hay! Misaotra indrindra Ramose a! Hita fa zany ko! Ah, tsy misy tokony hisaorana anie zany fa ny marina no lazaiko e! Fa hono hoa aloha e! Iza aloha ny anaran-dry e? Ohatran'ny tonga dia niresaka be fotsiny manko tsika fa tsy mba nifanontany akory hoe za no iza dia ianao no iza! Eny tokoa e! Hitako. Soa no anarako e! Fa ny fahafantaran'ny maro ahy rehefa miakatra an-tsehatra toy izao dia Kiala Soa. Izany ve? Ie. Fa dia tena soa manahaka ny anarana daholo aloha ny mombamomba anao rehetra a! Tena marina ve izany? Koa e! Ianao koa dia mba efa be dokadoka ery ka! Aa, ka marina anie hoa izany e! Tena mahafinaritra kely mihitsy ndry ty a! Ary tsara resaka ery nge nareo izany e! Saingy miala tsiny ramose fa tsy maintsy miasa izy ka voatery handao anao kely e! Soa miandry anao nge hiakatra an-tsehatra ny mpankafy e! Lozako vetivety aloha ianao a! Monsieur iza moa? Ndry koa i Hery akia, izay no fiantsoana ahy e! Ah, dia faly mahafantatra an'i Monsieur Hery ary e! Izay fa lasa aloha a! Ndao ary e! Hum! Hay dia efa mahay mampiresaka client mihitsy e! Fa tsy tadidy sady angaha ry soa ilay teniko taminao hoe. Ie, tadidy ka! Saingy tsy tao anatin'ny fifanarahana kosa angamba ny hoe tsy mahazo miresaka amin'ny client mpankafy ahy manokana aho. Za efa mpankafy manokana mihitsy e! Hum. Shii! Eo izany fa aleo hiakatra amin'ny scène amin'izay fa efa manao pression be ny patron-ako e! Ary efa tena masasa mamalivaly ahy mihitsy ity soa ity tato ato a! Hainy tsara angamba fa tena ilaiko izy. Nefa raha tsy za koa nge tsy toy izao izy e! Tanatin'ny fahantrana velona izy nosintoniko tany ambanivohitra tany ka ho aiza eo anefa iny e! Hiverina quatre amis ihany e! Orson, ary toa tsy le hira efa voalahatra tao anaty répertoire ange no nataonao teo fa hoe. Azafady kely aloha an! Aleo hazava tsara fa nga moa tsy ianao ihany no niteny sy nametraka fa manaraka izay sitrapon'ny client koa tsika. Ka rehefa mangataka-kira ny client dia omena fahafaham-po. Ka tsy nisy client nangataka an'iny hira iny taty amiko e! Ianao aza mampiresaka eo ry soa a! Hum! Fa angaha moa voatery any aminao foana ny olona mpankafy no miteny sy mangataka an? Aa! Ary azafady zato izy fa miandry ahy ry client ry ka! Sady efa vita koa ny anjarako fa tsy miakatra eo intsony aho. Orson, vereno ianao aty aloha! Hum! Ary miomàna ara fa dia ataoko mahita ny anarako ity androany rehefa tonga any an-trano any. Afa-po ve Monsieur Hery? Fa azafady aloha manontany kely e! Ahoana kely? Fa manana olana angaha ianao? Zany ianao raha nitraka mihitsy teo amin'izany hira azy, toa niondrika be tao foana no sady toa. Ie, tena misaotra akia fa tena nandrotika ny foko manontolo mihitsy izy teo. Tena misaotra. Ahatsiarovako ny fiainako tamin'ny fahatanorako akia iny hira iny e. Isak'izay maheno an'iny hira iny aho dia tsy maintsy latsaka ohatran'izao foana ny ranomasoko e. Ndry, miala tsiny aho re monsieur raha toa ka nampatsiahy ny lasanao ah. Ah, tsisy tsiny reto soa. Ohatra e. Fa inona moa izany no tokony ho tsininao amin'izany e? Ianao aza mba tena nihira tamin'ny fonao mafy mihitsy teo ka. Ka nampitomany anao ko. Ah, dia rehefa izany dia tsy hamelako anao izany fa dia voasaziko androany satria nampitomany ahy ko. Inona Andriamatoa ny sazy omenao ahy re? Izao no izy e, manaraka hamody any aminay tompoko ô! Eny ary tompoko ô! Azafady aloha manapaka ny sangisangy mihoatra ny lohanareo fa nataoko ihany mantsy ny saika tsy hiditra amin'ity resakareo ity nefa ohatran'ny tafahoatra loatra. Andao doro soa, alina ny andro. An? Oay, azafady e! Ramose anao nga izy iny ry soa a? Ramose-ako ahoana koa e? Hum. Depako izy dia izy no mibaiko ahy. Izay lazainy dia tsy maintsy tanterahako daholo. Ah, izay aloha fa ilaozako ianao e. Amin'ny manaraka indray. Oh soa, dia rahoviana indray moa izany vao hihaona e? Mandra-pihaona ary e! Zao ramose a, raha te hihaona aminy manokana ianao dia raiso fotsiny ny contact-ko, dia miantso ahy fotsiny ianao dia afaka mifanaraka prix tsika. Ah ah, misaotra ry tovolahy. Tafahaona eny foana izay rehefa voalahatra ny fotoana ho amin'izany e. Hum, izany mihitsy. Izay fa veloma Monsieur Hery a! Mandra-pihaona akia ry soa a! Nahafinaritra iny androany iny an! Ohatran'ny nisy fifaliana be izany ny fiainako. Monsieur Hery. Mba iza loatra ary iny e? Toa hafa mihitsy izy amiko. Satriko foana hiaraka hitafa aminy. Tsy mba fombako mihitsy ireny miresaka amin'ny client ireny fa taminy nefa dia nahafinaritra fatratra ny resaka taminy. Lasalasa vilany nga ny toa ohatran'ny tsy te hahalala mihitsy izany. Orso mody marenina sa tena tsy maheno e? Ah! Ah! Azafady re fa tsy henoko ry Liva a! Hum! Areto mora koa ity fiara fa toa miritarita be nge ianao izany e! Dray! Matahotra ny faty satria mahafinaritra ny fiainana. Mazava ho azoko! Ary moramora hoa fa matahotra ry Liva a! Ah! Ah! Saika handona marina! Ary aza mikiky loatra ny adala io fa mahatsiravina rangahy! Fa ajanoko mihitsy aloha ity dia miresaka tsara tsika aloha. Hiresaka? Fa angaha tsy afaka atao any an-trano izany no ety amin'ny toerana mangina be ohatran'izao no miresaka? Aa! Matahotra ary Liva ka! Ssss! Tony koa rangahy rainitetaka mandreraka. Henoy aloha fa resaka tsy lava be ity a! Ary tsy misy resaka tokony ho valianao koa eto fa manaiky no anjaranao dia zay. Fa raha mbola ilaozanao mamaly ahy dia zay no hahela azy. Mazava? Eny ary e! Dia aza masiaka ary! Lazao fa mihaino anao aho. Mbola averiko farany ihany ity ry Soa a! Ary tsy mamerina an'ity Manorono intsony aho. Miankina amiko daholo izay ataonao rehetra. Ary tsy maintsy mahazo alalana avy aty amiko foana zay vao afaka manao zavatra. Mazava? Ok. Fa maninona no tsy mamaly e? Fa tsy efa ny sitraponao ve no arahako e? Tsy mahazo mamaly aho hozy izy ianao dia tsy mamaly aho. Izay no tena fahendrena. Ary andao hody amin'izay fa tsy. Liva, hay kosa dia efa nesorina tanaty répertoire mihitsy aho an! Raiso soa fa mila azy aho. Ory, ary inona moa izany ny solatsolananao tsy mampandre me loatra an'io e? Afaka mankaty amin'ny fotoana rehetra tiako izay mety amiko aho Liva an! Taloha izany ry Tiana fa aza mihevitra anao ho zavatra amiko mihitsy e! Maninona? Ary aiza hoa soa fa ilaiko? Fa ilainao tao inona? Ary manomboka izao tsy ilaiko mitaditady azy intsony ianao fa efa izaho irery sisa izao no manana fahefana aminy. Fa maninona? Hein? Fa maninona hoa? Huh! Fa ianao n'iza? Za no mamono ny voiko maninona ny anao no hiravaka ny vanginy? Tadidio fa za no havany, cousine ko izy! Dia raha cousine dia maninona e? Hein? Nahavita inona taminy moa ianao? Tadidio fa mahantra velona tany ambanivohitra ny havanao no navotako niala tao anaty fahantrana. Huh! Fa ianao angaha mihevitra fa ho eo aminao mandrakariva izy ka? Vita ny adidinao dia misaotra sy mankasitraka. Efa be koa izay tombom-barotra azonao tamin'izay dia ataovy ampy izay. Anà indray izao ny ambiny. Hum! Sao dia ataoko hoe adala ity ianao ka ho tezitra hein? Vehivavy tsisy saina. Mialà nenina raha mahazo an'io eto am-pelatanako eto izany hein? Maninona? Izany e! Andao aroko. Mifankahita tsika manomboka eto. Ho hitanao tsara hoe iza izany tiany izany manomboka izao. Fa na dia nanarianao ahy fotsiny aza tsy ataoko vita mora ry Liva a! Mazava? Zay fa lasa a! Inona akia ny idirany a! Manandrama raha mahavita ry anona a! Fa inona ihany anefa no mbola anelingelenanao ny fiainako e? Han? Noro a! Avelao ary Hery hiaina amin'ny fiainako f'efa ampy izay vitanao taminay mianaka izay a! Noro a! Tsy mora anie ny lalana vitako sy ny vola laniko vao tonga taty afaka nahita anao aho e! Aza mba atao an'izany moa Fa ary Noro a! sitrapon'iza anefa? Sitrapoko sa sitraponao lehilahy tsy misy azon-damosina io? Noro a! Mafy anie ny nahazo ahy nena tsy nisy anareo mianaka e! Ary, ary aiza moa ny zanatsika Noro a? Efa maiky ny hahita azy mihitsy anie aho e! Tsa! Zanakao taiza iny? Nisy zanaka napetrakao angaha taty? Noro a! Aza dia entin'ny amim-po diso toerana loatra re ianao fa efa izao ve ny fiainana iainanareo aty dia mbola hampijaly tena ihany nareo e! Tsy mety kosa e! Rehefa tsy mety ianao dia. Aiza ny zanako fa ny zanako tsy ampijaliako aty izany ka, sady. Sady inona an? Nandritra ny 20 taona, sokafy tsara ny sofinao hoe 20 taona izay mianaka niaritra an'izao fiainana hitanao izao. Trano zara raha trano, tafo goaka, ny fandriana io hitanao io, goailaka ny velarina amin'ny tany fa na kidoro aza tsy misy akory. Izao no niaretanay vokatry ny nataonao ry Hery a! Noro a! Aoka moa izay ry Noro fa efa eto aho. Vonona aho ny hanarina an'izay lesoka rehetra nandritra an'izay 20 taona nijalianareo mianaka izay. 20 taona manintotra koa anie no nitediavako anareo mianaka e! Noro a! Tadidio fa mbola tsy miova ny fitiavako anao e! Tsy fidiny ahy anie ireny nandaozako anareo mianaka ireny kosa e! Fidiny ahy tsy fidiny. Ka izany e! Tiana ko maninona natakalonao ny handeha nanohy fianarana tany an-dafy? Amin'izay vao lasa ianao dia roaka alika nanaovan'ireo ray aman-dreninao anay mianaka. Noro a! Tena mifona akia! Miala tsiny fa tsy nampoiziko izany mihitsy anie ny nanaovan'ireo ray aman-dreniko anareo mianaka kosa e! Tsy nitsahatra nandefa vola ho anareo foana aho tamin'ny fotoana nijanonako tany. Nihevitra foana aho fa nomen-dry zareo anareo mianaka ireny vola ireny. Saingy rotika ny foko ry Noro mahita an'izao fiainana iainanareo izao. Marina. Aa, efa tara loatra ry Hery a! Tara loatra ny fahatongavanao. Aa, tsy misy tara izany ry Noro fa ny zanako aza vao 20 taona. Afaka mbola manarina ny fiainany tsara e! Ka tsy hitako intsony izy e! Aa, fa tsy hita ahoana ry Noro a? Fa tsy hita ahoana ny zanako e! An? Tsy hitako intsony fa very hono. O ry Noro a! Nalain'ny zana-drahavaviko sy ny fofombadiny teto izy fa hoe hanohy fianarana tany an-drenivohitra kinanjo. Maninona tsara ve ry Noro? Maninona? Fa inona no antony namelanao azy handeha tany ka an? Inona e? Ka satria ianao teo afaka nanakana azy tsy handeha ho any e! Tanora anie sotiana ry Hery e! Ary rehefa nilangolangonin'ny cousine ny hatsaran'ny fiainana any an-drenivohitra any dia roboka tsy azo natao n'inon'inona dia izao nisisika ny handeha izao foana. Noro a! Aa! Tena hazavao tsara aloha e! Tadidio fa efa eto aho ary tsy maintsy hitako ny zanatsika e! Tsy mitsahatra ny miantso amin'ny telefaonina mihitsy koa ry nenitoa ka! Leo be aho! Ohatran'ny efa tsy ilazana koa tony hoe very. Tana avy niakatra ville taty an-drenivohitra dia nitsolatsolana nandehandeha dia very. Shi! Avelao rangaha ho eo a! Za indray dia tsy handray an'io appel io izany. Rehefa leo ve tsy hijanona ho azy eo. Sao dia manova numéro mihitsy ary no mety e! Dia ahoana indray nefa ireo client efa zatra miantso amin'io numéro-ko io ka! Ary maninona moa rangaha raha atao liste noire any io dia vita? Chut! Aleo rangaha atao an'izay a! Izay kosa fa tapaka ka! Chut! Ary toa misy message. Andraso hoe vakiana a! Salama akia Tiana a! Tsy tratrako antso mihitsy ndry hatramin'ny nahaverezan'i Soa aty injay. Mila ny fanampian-dry anefa aho satria tonga aty ny rain'izay efa tsy hita nandritry ny 20 taona maninjitra ka mitady azy. Maninona tsara? Ny rainy? Tsy azoko koa izany. Fa tamin'ny fomba ahoana koa izany nahitan'izany rangahy izany ny tany e? Ohatran'ny mahaliana an! Hum, andraso aloha mody valiana ity. Salama Totoa a! Miala tsiny fa tena nisy olana ny telefaoniko ka tsy afaka mandray appel mihitsy aho. Tena vaovao tsara be zany fa andraso fa hidina any aho rahampitso dia ny rahampitso ihany. Mandra-pihaona nenitoa. Zay. Ary aleo alaina am-bava ny akaiky any mihitsy izany vaovao mahaliana izany fa sao dia hampidi-doza ahy ka. Dia maninona tsara hoe ry nenitoa o? Tonga taty hoe dadan'i Soatiana izay efa tsy hita nandritry ny 20 taona be izao? Efa hoe izany lazaiko an-dry izany hoa. Ka izay indrindra ange ny antony iantsoako an-dry io e. Ndry nefa tsy mety tratr'antso mihitsy dia iny nandefasako message iny no farany. Dia inona hono no tedaviny ka? Dia taiza foana izy? Hatramin'izay tsy hita izay nataoniko rehefa handohalika ny ranombary vao hoe aiza ny zanako? Hum, ka tsy fidiny ho azy hono akia. Ny fahitako azy aloha dia mbola tsy niova tamin'ny nahafantarako azy izy. Mbola le heriny tiaviko foana no hitako tonga taty aminay izay. Humm, dia inona hono no tedaviny ka? Soatiana izay efa tsy hita fa lasa nanaraka lehilahy amin'ny ditrany e! Tena tsy nampoiziko mihitsy koa ange iny fiovan'iny zanako iny e! Tena raha nampoiziko izany tena nisakanako mafy mihitsy iny tsy ho any. Fa tena efa niezaka nanakana azy anie hoa za ry Toto fa dia nisisika tsy laitra nisakanana e! Efa vita ny adidinao ry nenitoa a! Za aza efa tsy laitra nanarina ireny. Nenitoa anie tsy nahita nataony tamin'izany fa tena miova lehilahy isan'andro e! Nijoro teny Antaninarenina sisa no tsy nataony. Dia iny efa nazavaiko an'i nenitoa iny hoe very kala ny niafarany. Tsy hita intsony izay nalehany hoe nankaiza sa nankaiza. Hum. Tena mafy akia iny fotoana nahenoako fa tsy tiany izy an. Hamaky kibo ny fonosana dia tena tsy zaka ilay izy. Zanako vavy tokana anie akia iny e. Tsy manana afa-tsy iny aho. Ok izay ry nenitoa a! Aza matahotra ianao fa za mbola zanatra vavinao mbola eto a! Raiso ohatran'ny zaza naloaky ny kibonao aho ary za kosa mandray anao toy ny reniko niteraka ahy. Izay tsy mba nananako intsony ankehitriny. Izay efa nandao antsika. Andraso fa efa miezaka mafy mihitsy aho io mikaroka azy dia ho anariko mafy mihitsy izy amin'io ditrany io fa tsy hitondra azy mankaiza anie izany raha tsy mankany amin'ny fahaverezana e! Misaotra akia, mino aho fa mbola ho hita ny zanako. Eo indrindra mantsy no tena ilaiko ny fanampian-dry ry Tiana a! Mba ampio kia ny rainy hitady azy aho. Omeko an-dry ny numéro-ny dia afaka mifanao fotoana any nareo. Dia izay efa nolazaiko anao izay ry Liva a! Miova tanteraka ny drafitra sy ny planina rehetra manomboka eto. Deba be mihitsy hono izany dadan'i Soa izany a! Ka tena tandremo sao tafaporitsaka ato aminao ato fa idio ao tsara mihitsy. Na io cabaret cabaret io za ajanony any mihitsy aloha fa tsy. Tena mampime ahy ty ianao ty ko. Fa inona moa zany ny ketrika ketrehan'io loha kelinao io ka a? Inona? Ianao ty tena tsy mahataka-javatra mihitsy ka. Raha mahay miaraka miasa tsika sy ianao dia miaraka tafa. Azonao zany e? Za no mitondra ny baolina fa ny anjaranao a dia ny manafina an'io fotsiny tsy voadrindrina ato mihitsy. Ah! Hum! Ka lazao ara hoe henoy izany hevitra tainginao izany e! Hoy ianao? Ianao mihitsy aza nisaotrako. Fa henoy ary aho e! Tairo rangahy fa mihaino anao ny bandy fa ela be koa nareo a! Eh! Dia tena gadra sisa ny niafarako aty marina. Efa ho 2 volana aho izao no tsy nivoaka ny trano tato intsony. Sady tsy mahazo mampiasa n'inon'inona ihany koa. Eny fa na dia ny telefaoniko aza nalain'i Liva any aminy any, dia tsy nomeny an'ahy intsony. Na ny contrat rehetra amin'ny resaka fiakarana an-tsehatra aza dia ny an'i Olena daholo daholo. Manahoana re neny mahantra any izay e? Sa mba nanaraka ny teniny aho mantsy no tsy nandehanako nankaty an! Ohatran'izay aho tsy ohatr'izao no nahazo ahy. Nararaotin'i Tiana tamin'ny fahaizako mihira ka nilangolangony teo dia roboka satria te halaza angaha? Eny e, faniriako efa hatry ny ela mantsy ny mba ho lasa mpihira malaza. Tratrako ny tanjoko saingy tsy nisy fahasambarana ho ahy izany fa toa gadra ny fiheverako ny tenako. Mahazo vola tokoa aho saingy Liva sy Tiana no manjaka amin'izany fa ny tenako moa dia zara raha mahazo kely mba ho alefa ho an'i Neny any ambanivohitra. Fa mahagaga marina hoa fa na dia hoe tsy mivoaka mihitsy aza izay manao cabaret dia manam-bola be foana fa tsy ory n'inon'inona mihitsy izay ato an-trano ato e! I Neny. Mba manao ahoana ary any izay izy? Ary mba tonga soamatsara ihany ary ve ireny vola ampitondraiko an'i Tiana ireny? Za aty tsy mba nahazo azy antso intsony mihitsy hatramin'ny nahatongavako taty. Eny fa na dia nomen'i Tiana an'ireny telefaonina foza kely ireny aza izy dia tsy mba nomena akory ny laharany mba hahafahako miantso azy. He! Aleo mitady torimaso amin'izay fa ho eto indray ny ampitso e! Tsy adinoina ny mivavaka. Papa ô! Ahoana akia? Mba misy zavatra angatahako amin'i Papa raha mba mety? Ndry! Inona indray izao izany tadiavin'ny zanak'i Dada izany ka? Lazao daholo izay tianao fa hovidian'i Dada daholo e! Ho fanoherako izay tsy nahitako anao nandritra ny 20 taona maniditra izay anaka. Izay mihitsy anie ilay tena tsy afozako an'ity Papako ity e! Tena tia ahy moa Papa ô! Eny hoa! Tena tian'i Papa ianao. Zanako anie ianao e! Lazao izay tianao haingana fa ataoko foana raha mbola tratran'ny heriko sy ny tanjako e! Hitan'i Papa a! Misy villa be izay ary tena tiako an! Dia tiako raha mba vidian'i Papa. Ah, indray re ry soa tiana o! Dia tena villa mihitsy kosa ve e? Vao haingana ange ianao no nividianana tomobile e! Vao nahazo moto koa ianao tapa-bolana fotsiny dia nidongy fiara sahady. Hum! Tsy ampy iray volana taorian'izay indray dia nidongy fiara indray. Izao indray ity vao tsy ampy hafiriana akory dia hividianana villa. Humm. Aoka izao ary raha manahirana an'i Papa e. Ka ianao. Fa mafy loatra anie izay niananay sy neny tany anaty trano bongo izay e. Humm. Izay trano kisoa aza mbola tsara ka. Mba te hanatanteraka an'ilay nofinofiko taloha aho hoe te hiaina anatin'izany villa izany. Mifona za papa fa tororotra kosa angamba ny ataoko a. Aa tsy misy tokony hifonanao izany anaka fa hovidian'i papa izany a. Dia izao tokoa ary Sotiana a. Misaotra papa a. Dia ahoana ry papa? Niresaka momba ny reninao izay ihany hoa ianao e. Dia maninona moa tsika mianaka raha mba midina any ambanivohitra kely maka azy mankaty e? Aa ry papa a! Fa maninona? Efa nazavaiko anao hatramin'ny voalohany kosa fa tsy mandray an'iny tony reniko intsony hoa za. Oadray! Izy ihany no efa nahatonga ny fiainako ohatran'izao. Nisakanana fatratra tsy hifandray taminao raiko. Hany ka vita ny nilaza tamiko fa efa maty ianao. An? Mafy tamiko anie ry papa izany te hahafantatra mafy anao raiko niteraka izany e. Saingy indrisy fa nisakanana hatramin'ny farany aho. Reny tsy vanona iny amiko e. Ary tsy mila mihaona aminy intsony aho. Ah, Soatiana, Soatiana. Aoka izay anaka. Efa impiry nazavaiko anao kosa moa anaka fa za daholo kosa anie no diso tamin'ireny e. Fitiavana anao daholo ny antony nanaovana an'izany fa aza omena tsiny re izy ry Soatiana. Ah, ry papa, tsy mila an'iny aho. Eritrereto tsara fa raha mbola niala nenina tamin'ny farany aho talohan'ny nandehanako taty dia tsy mbola niteny marina tamiko mihitsy izy. Hum! Ary tamin'ny fomba ahoana ary izany no nahazoanao ny sariko tany sy ny laharan'ny telefaoniko ka? An? Oay marina. Mila mahay mamaly sy mieritreritra haingana ndry ry Tiana fa ohatran'ny hafahafa fomba fijery izy manontany an. Angaha tsy henjana hozy papa fa dia nakofoko ambony ambany mihitsy anie ny tranony dia izay no nahitako an'iny sary iny e. Izany ve? Raha ilay numéro indray dia ilay cousinako nitondra taty no nanome azy ahy. Fa raha ny sitrapon'i Neny dia tena tsy nifandray taminao mihitsy aho e. Izany an? Hay tokoa moa hoe nomeny an'ilay cousine anao ny numéro-ko mba hanampiany ahy hitady anao e? Ie. Marina izany. Dia izay aloha papa ka. Fa papa ô, rahoviana aloha izany tsika sy papa no andeha hijery an'ilay trano e? Sady tonga dia soratan'i papa amin'ny anarako moa ô! Andraso e, andraso fa hijery fotoana tsika e, any an! Dia soratana amin'iza indray moa izany raha tsy aminao e? Hum! Hafahafa toetra ity zaza ity ka! Toa tsy mba nanahaka ny reniny na koa hoe izaho fa dia tena materialiste trop be izy ity ko! Je t'aime papa! Fa maninona loatra ry any dia miteny fitiavana miaritra anaty an'ity live ity e? Izy anefa tsy miraika amiko akory fa toa hatrekarany fotsiny ny ilany ahy. Sh! Sady izy sy Tiana koa ary efa miaraka ko. Ary inona moa izany no tsy hanambadiako an'ity soa ity e? Amin'izay dia ahy daholo ireo fananam-be an'ireo. Humm! Hevitra mety izay ka. Dia atsipy any kala tiana iny. Za aty no maty miopy ny biby nefa izy miadana anaty villa tsara tarehy sy fiara raitra. Tena manao fiainam-bazaha mihitsy kala ka. Mody manatitra zara ravolety foana. Nefa tsy hampafiry ny harenan'izany dadan'i Soa izany akory angamba izao raha ny fitantarany. Dia i kala indray no miseho milay. Maninona moa raha izay no atao e? Ary aleo velesina avy hatrany ny vy dia mafana. Sady izy koa nge tsy ratsy e! Lasalasam-borona ange izany poetako izany e! Hum, dia inona indray izao ny hira soratan-dry manaraka ao an? Mba misy momba ahy ve izy ao sa. An! Za ve izany anontanianao izany? Odry! Fa misy iza tokony ho resahako ankoatra an-dry moa ato ka an? Ianao mihitsy ange no resahako io e! Taloha an, mahasosotra ahy ny mahita anao manoratra lava io fa amin'izao ange ry soa lasa mahafinaritra ahy ny mahita anao miondrika lava eo ambody kahie sy stylo eo e! Fa manonofy ary ve za sa tena live ty manoloana aty? Toa lasa malefaka mandona ny foko ery izany fomba firesany amiko izany. Mba manoratsoratra fotsiny aho ka! Tsy dia misy hoe mahakasika an'iza loatra fa. Ah, soa. Ka tiako ange raha mba mahakasika ahy ny voasoratra ao e. Aiza? Omeo ahy ity kahie ity ho vakiako. Aa, Liva, omeo ahy ity fa tonga dia sintominao fotsiny ve? Tiany indray ry Soa a! Dia tsy omeko fa androany aho vao mba hamaky an'izay asa soratra ao rehetra ao. Aa, Liva, omeo ahy io fa mahamenatra be ho any ao. Andraso e! Ohatray! Ary toa misy anarako mihitsy ange izany voasoratra ato izany akia e! Liva, taty ho ahy Ao aloha e! Liva, le malalako nitiaviko ny foko mangina. Liva, le tara-pahazavana nanazava ny fiainako sy namono fitiavako mbola tsy nieritreritra ho taitra. Oay o! Za ve io ry Soa? Hay tia mangina foana zany ry hatramin'izay e! Efa hoe taty hoa iny! Tsy tiako mihitsy ny toetranao an! Diariko anie iny e! An! Ary mba andehanako fa tsy mahalala fomba! Soa aza tezitra ao fa miverena aloha aty e! Inona ary ty ataonao ty? Azafady akia raha nahatezitra anao ny nataoko teo an! Mifona akia! Tena tsy niherika sy namaly ahy intsony izy marina fa lasa nihidy aman-trano ao an'efitranony ao. Tena tafy ialahy ry Liva fa hay sipa efa miandry vava latsaka fotsiny ny elako. Dia izay ho'a no dinako malaky aty aminao aty e. Niafina taminy aho nankaty fa izany no nataony. Tsy te hihaona aminao intsony hono izy. Tena mankahala anao tanteraka izy tamin'izany lainga nataonao taminy izany e! Fa maninona ianao ry Noro no nandainga tamin'ny zanatsika an? Maninona e? Tena gaga amin'izany ary Hery fa tsy mba nanao an'izany tamin'ny soa zanatsika mihitsy an! Sady tsy manana toetra tia harena be ohatran'izany iny zanako iny. Izany ve? Zaza manetry tena sy tia fandeferana be ny nalalako ny zanako ary notezaiko tamin'izany rahateo izy. Hum. Tsy mba liana amin'izay harena mandalo ohatr'izany mihitsy izy fa tena tsy mino an'izany e ka. Ka na izaho aza anie ry Noro tena mba gaga mihitsy ny amin'ny toetrany e! Toa ohatry ny hoe hanabanka mihitsy ve no tena tanjony sa ahoana fa tena trano amina milliard anie izany donginy amiko izany ry Noro e! Tena tsy mampino mihitsy izany ry Hery a! Dia mahagaga ko! Sa ve mety hoe tezitra aminao izy dia izay no fantany fa hanalany ny fony? An dia tena tsy haiko re ry Noro fa ny lohako aza mba tena vaky a! Dia ny tena mahagaga ahy anie dia izany izy raha mba nisalasala mihitsy na dia tamin'ny fihaonanay voalohany aza dia efa nahasahy nidongy an'ireny telefaonina lafo vidy avo lenta be ireny, iPhone 14 Pro Max sahady. Maninona? Izany e! Ireny telefaonina tsy taka-bidy ireny ve? Eny ho'a! Ary angaha vitan'izany fotsiny ozy ianao fa dia nentiny niditra amin'ireny magasin luxe be ireny aho sady nasainy nividy an'ilay karazana akanjo faran'izay lafo be indrindra ry Noro a! Andriakako o! Fa inona daholo re izany e? Dia novidianao daholo koa ve izay nilainy rehetra? Eny ho'a! Sady angaha ihany fa tsy niherina akory ny volana dia nidongy moto indray avy eo. Dia avy eo indray dia fiara indray. An! Izany e! Andriamanitro! Na ny mitondra tomobila sy moto izany aza tsy hainy akory ko. Hum. Ka mety efa nianatra angamba izy fa dia lazaiko anao nefa fa dia miridana tahaka an'ireny vorona manidina eny an-danitra ireny rehefa mitondra an'izany fiara izany fa na izaho aza matahotra rehefa hoentiny anie e! Tena niova ny zanako ry Hery a! Hum. Tena mila tomoriko akaiky mihitsy izany na tiany na tsy tiany. Tsy maintsy handeha ho any aho hanala ny adidiko amin'ny fananarana azy fa hanimba azy mihitsy izany. Ny tena marina aloha ny anao e! Ka inona ary izany no ataontsika ka? Ah! Tena tsy haiko re ry a! Avelao aloha mba hieritreritra kely. Hay dia efa izao ny atao rehefa tsy mandalo ato intsony ah! Misangisangy sy mifanenjika eran'ny trano dia mifampibaby sy mifanorokoroka avy eo. Huh! Efa ela anie aho nitsikilo anareo teo saingy ninia tsy niditra mihitsy aho fa hitako tampoka nareo manao ny tsy fanao eo e! Inona ny anao a? Mifankatia koa zay de hanao inona a? Hanorana sa hanavandra? Haa! Dia mbola zany ihany ny vava? Ary za tsy mila ze fanazavanao efa voay be io koa e! Miandry an'ze fanazavan-dry ary soa rahavaviko sa rahavaviko no ilazako an-dry? Azafady akia Tiana fa. Mariny ndry akia ry Malala fa inona koa no resahan-dry amin'izay vehivavy ohatran'io a? Zao ry Tiana, lasa ianao mivoaka any raha tsy te hahita loza amiko eo. Sao dia heverinao fa maty disque dur ary ny aty ka tsy mahatadidy ny omalinao rehetra. Hainao tsara angamba ny tiako ambara an'izany ka mahaiza mipetraka tsara ry Tiana a! Ary lasa hoa mivoaka ny varavarako! Hum! Maranitra ianao e! Miaiky anao ny tenako iray manontolo. Fa andao e! Mazaka ihany koa ny aty! Anareo ny alefa anany re toro! Ka mpamosavy milevina amoron-dalana nareo ka mahatatesa valin-kitsaka e! Zay fa lasa! Tairo koa rangaha ze tairinao fa vatolampy ampy handizanao tsara koa ny aty a! Tena sao dia tsy mety koa izao ataontsika izao ry Liva a! Normal be raha tezitra i Tiana. Rahavaviko anie iny e! Havako iray ra amiko. Aza be eritreritra amin'izany akia ianao chérie fa ianao no mandray an'iny ho rahavavinao fa iny tsy mba nandray anao ho rahavavinao izany fa na tamin'ny mbola tsy niaraka aza tsika dia efa nandray anao ho rahavavy iny. Sary avy aloha any izany fa ndao tohizana ny sangitsangintsika ka. Dia ahoana ny atao ry Hery a? Tsy ao an-tranonareo ao izany izy izao? Angaha moa izy mba mipetraka an-trano izany e? Matory fotsiny ihany ny ataony ao dia izay. Tena mba henjana izany ka! Dia inona izany ny atao? Hiandry izay hahatongavany eto ve izany tsika vao hiditra sa tonga dia hiandry azy ao an-trano? Ka ny mety angamba ry Noro a! Dia aleo tonga dia miditra ka! Dia ao anatiny ao tsika no tonga dia miandry azy ko! Tsy miseho aminy avy hatrany aloha ianao fa miafina dia anaovantsika surprise tampoka izy, azonao ve izany e? Hay ka raha izay no fantatrao fa mety dia ndao ary ko! Zay! Izay ny anao fa izay miditra amin'ny fiara izay, henonao tsara izany hadalana izany an! Mikorontana sy mikapokapoka daholo izay andalovana. Mamo indray angamba izy izay ry Noro a! Mamo? Ieny oa! Fa nga lasa mpisotro toaka koa ny zanako ry Hery? Tena nosimbainao ny zanako ka! Mangina aloha ianao e, mangina aloha! Izay fa efa miditra izay fa andraso aloha tsy hanaiko avy hatrany dia ho hitanao eo tsara ny toetrany a! N'inon'inona Noro mitranga eo a! Dia aza miseho mihitsy aloha ianao fa sao dia vao mainka manimba zavatra a! Azonao ve izany e? Eny oa! Sady indrindra amin'izy io mamo io. Eto fotsiny ianao no mitsikilo kely sy mihaino ny resakay, izay a! Eny re a! Matokisa ahy ianao. Hein! Ahoana izao ry Soatiana? Toa efa alina be vao miditra ny trano amin'izay mbola mamo indray koa e! Rabaina letia e! Oh ry Soatiana a! Za rehefa dôzy be rangah fa aza korontana ny lohako raha tsy te hahita bagareo a! Hein! Mba moramora ianao a! Efa miteny aho zay a! Mbay andehanan'ny sipa tour fa aza bahanana eo ny lalako fa marina ty koa rangah na mijery an'ity eo alohako eo aza. Mbay hoa! Te ho tia dia tsy mamo, te ho tia dia tsy mamo. Andriamanitra ô! Potika ny zanako ry Hery a! Tsy mba hisoa keliko intsony iny. Oadray marina! Angaha ianao tsy nijanona niafina tao koa e? Aa ka! Efa hitako lasa izy dia nitranga dia ahoana ny atao ry Hery fa dia hojerena fotsiny ve iny zaza iny? Hum Noro a! Andao aloha hatory dia rahampitso maraina io ihany izay ataontsika e! Very ahy. Liva malalako a! Ahoana akia Soa? Dia tena vonona ny hampakatra ho vady mihitsy ve ianao? Za anie ka tena efa latsa-paka anaty foko any loatra ny fitiavako anao e! Eny akia malala a! Na onja mahery na rivo-doza Tsisy haharava ny fitiavako an-dry izany. Misaotra Malala a! Mahatsiaro sambatra be aho. Tena tsy nampoiziko hoe ho tanteraka ihany ilay nofinofin'ny fitiavako nitia mangina irery nandritra ny fotoana naharitra. Dia iny izao izany raha tsy nisy Tompo dia tsy tanteraka mihitsy izao ô! Humm, ka ianao kosa ve manao izay mahamenatra dia. Ka ny fitiavana akia Malala tsy misy mahamenatra izany a! Malala a! Andao amin'izay mba ho hita any ambanivohitra any amin'i Neny aho e! Tiako ho hitanao ny tena fiainana iainan'ny reniko any. Chérie ô! Aza maika amin'izany aloha fa ny fiainanao tany ange efa tsy misy miafina tamiko intsony e! Ary tena mifona aminao za tamin'ireny fanambaniana hoe mahantra velona nataoko anao taloha ireny. Chérie a! Aza manahy fa efa sarona amin'ny fitiavako anao daholo ireny. Misaotra akia malala a. Miafena foana aloha ianao ry Noro a! Ho hitanao eo tsara ny hadalan'ny zanakao androany. Miafena aloha e! Aiza zanako rehefa adala fa rehefa hendry dia anao? Azafady re raha nahatezitra anao fa mba sendra lasa ny vavako fa aza dia omena tsiny a! Zanakitsika ikambanana foana iny na adala na hendry e! Ary mangina amin'izay ianao fa izay efa midina izay izy a! Bonjour papa! Bonjour ndry! Hum! Ary ahoana moa ireny nataon-dry alina ireny e? Tadidio anaka fa zazavavy anie ianao ry Soatiany e! Zay indray papa sy ny sermon nabeany. Ka izany ko! Fa zaza mbola tsy ampy taona ary ve ny fiheveranao ny tenanay e? Hum! Ary aiza ilay trano? Rovina ihany vao vidianao fa ohatran'ny mifamitapitaka fotsiny tsika a! Ohatran'ny tsy reveko ilay fikanareo a! Ry Sotiana a! Mba amboary kely ilay fomba firesakao amiko a! Rainao niteraka anao anie aho e! Hay tokoa moa! Mahatsapa an'izany ko maninona no nanary anay sy Rabovy tany an-tany an'efitra a! Nanoatra rangahy noho ireny zanak'i Israely nitsoaka avy tany amin'ny tany Egypta ireny ny nahazo anay nandritra ny 20 taona be izao ko! E! Averiko eto am-potsofinao tsara hoe 20 taona nijaliana izao sipa izao vao mba nahita fiadanana! Mazava? Kay! Marenina ny sofiko ry Tira fa miksaka, misakisana ianao ry. Ka vidio ny tranoko ary e! Dia milamina tsika sy Rabainina. Ary ohatran'ny tsy feo an'i Soatiana anie izany reko avy ato ambadika ato izany e! Nefa tsy feo vaovao amiko ihany koa. Aleo eo tsaikotsaikoko moramora. Oay! Fa tsy tsy i Tiana ve io miresaka amin'i Hery io? Ary tena mpamitaka tsy vanona ity Tintin izany fa misandoka ho Soatiana zanakay. Dia aiza izany Soatiana? Ary andraso fa tonga dia hidirako ao avy hatrany. Tena! Fa ahoana izao? Kay aza! Fa mbola mamo ve za zany sa? Raha mbola mamo tena te aleo felahako indray mandeha amin'izay tonga saina tsara inona ny tiana? Kay! Kay! Fa maninona no famelapelaka e? Ka zany ny sahaza ny mpandainga sy ny mpisoloky e! Aiza ny zanako no nataon-dry? Sa mbola tsy tonga saina tsara ndry io fa mbola ampiako indray mandeha ihany a! Kay! Ay! Marary re zany a! Ok zay ry Noro a, ok zay e! Fa ahoana izao e? Ahoana amin'ny ahoana e? Tsy zanatsika izany io ry Hery a! Mpisandoka io ary fonja ny sahaza an'io. Maninona tsara hoe ry Noro? K'efa zany lazaiko anao zany e! Aiza hoa ny zanako no nataon-dry raha tsy te higadra ndry izao dia izao lazao! Ka tsy efa noteneniko anareo moa hoe lasa nanaraka lehilahy izy? Fa ahoana izao ry Noro fa tsy misy mazava amiko mihitsy anie e! Raha tsy zanatsika zany io dia iza ary io e? Dia aiza koa zany ilay zanatsika ary aiza? Dia tena sahan-dry ve akia? Fa dia inona loatra ny ratsy nataonay mianaka an-dry no dia vitan-dry ny namadika anay mianaka? Nefa dia tsy iza fa dia rahavavin-dry izao? Mifona re za ry Totoa. Nety fitiavam-bola sy harena diso tafahoatra re aho dia tsy fidiny aho nanao ohatran'izao fa mifona e. Moramora aminao ery le mifona ry kala kely ty a! Angaha vita mora ny zavatra vitanao ka! Dia aiza zany ny zanako? Za ndray aloha dia tsy mino an'izany lazainao zany fa rehefa tsy hilaza ny marina amiko an! Aleo ny mpitandro ny filaminana nandray ny asany e! Zay! Mifona re fa mba havanareo ihany anie za e! Aa! Andraso fa ho atoroko anareo re ny misy azy e! Ein! Zay mihitsy ary malaky! Hein! Ary mba lazao ahy kely hoe ny nataon-dry ka nahatongavan-dry tamin'izao zavatra vitan-dry rehetra izao? Andraso fa tantaraiko daholo e! Iny za avy tany ambanivohitra tany aminao iny ry nenitoa dia iny numéro nomenao ahy iny dia hitanao koa ilay sary iny dia iny no nampiasaiko nitsoko amin'ny Papa sy nilazako taminy fa za le zanany. Hum, dia nino anao fatratra ery aho fa dia noararaotinao koa satria efa fantatrao fa nitady an-janako aho. Tena vehivavy tsy matahotra an'Andriamanitra raha ianao ka. Aa ela izany fa ndao malaky atoroy anay misy ny zanakay haingana ndry. Ao fa ho entiko any re nareo a. Haingana e! Fa mialohan'izany aloha dia mba mangataka mba aza gadraina re za e. Ao mifona e! Humm. Dia ahoana re ny atao fa ato hatrany ity efa miha-ritra ny vola e! Tiana koa moa ity tsy nanatitra vola intsony hatramin'ilay fifamaliana be iny. Momba an'ilay Rainisoa koa anefa tsy. hita intsony izay marina fa ny sera niarahana tamin'i Tiana momba an'izany aza efa inona votsotra iny moko. Hiverina hira anefa toa ohatran'ny efa mamotsitra daholo ny client rehetra. Sa ve ho tsoriko eo amin'izao fa tena mitady azy fatratra ny rainy e? Dia ahoana anefa no tohiny? Ny momba anay ihany koa. Za koa ty toa tsy haiko izany fa toa nanjary raiki-pitia aminy ko. Kilalao sy fitadiavam-bola sy harena no neritreretina nefa toa ohatran'ny lasa afo nandoro ny ao anatiko izany fitiavako azy izany ko. Na mandà an'izany ara ny saiko indraindray dia ny foko anefa tsy manaiky. Toa lasa saina be hoa malalako e! Fa misy inona? Aa ka! Mba mandinika momba antsika fotsiny akia Malala dia lasalasa ny saiko a! Fa ahoana ry Liva? Tsy tia ahy intsony nga ianao? Sanatria kosa akia izany a! Fa ity tsika lasa mesahirana ity nge no mampiasa ny saiko e! Eny e! Na za koa aza anie mba vaky ny lohako e! Ary fa maninona hoa raha miverina mihira e! Amin'izay mba miverina manam-bola tsika. Hatreto anie dia tena tsy azoko mihitsy hoe inona marina moa no tena nahatonga antsika nijanona tsy nihira intsony e! Humm, ka resaka lava be mahakasika manokana anay sy Tiana akia izany e! Ka tsy mety intsony akia ilay hiverina hira satria efa tezitra tamintsika daholo ilay organisateur mpaka antsika ireny e! Ary ireny tsy hiverina hiara-hiasa amintsika izany intsony. Liva, raha tena tia ahy ianao an, dia vonona ny hiaraka hiainga amiko amin'ny tsy misy indray. Efa vonona amin'izany akia ry Soa a! Fa le ingana amin'ny tsy misy mihitsy ange zao no tena olana e! Eny zany izy hoe tsy misy ko! Enao ty ry Liva dia mora kivy, mitraka moa e! Sady hitanao, tsika na tsy manam-bola aza amin'izao fankalazana ny fetin'ny mpifankatia izao an, za kosa manana cadeau tsara be atolotra anao. Zany ve akia? Inona akia izany? Oay, ndraso aloha fa misy mandondona izany e! Mba aiza koa ary izany mandondom-baravarana aty amintsika vao maraina izany? Eny marina akia ko! Sao dia mba tiana indray izany e! Raha izy aloha dia aza ampandrosoina fa tonga dia ataovy raoka alika miverina any. Humm, ianao koa izany! Ndraso ary aloha fa hojereko e! Oay! Tao! Neny! Hitako ihany ianao marina. Monsieur Hery, f'inona no ataonao aty? Tena daholo ny ifandraisan'izao rehetra izao amin'i Tiana ihany koa. Efa sasatra nitady anao hatraiza hatraiza akia izay aho. Hitako ihany ny zanako ny farany. Tena faly Neny. Ary tena niova be ny ankindry izany e. Toa lasa tsara tarehy kely. I Soa ilay mpihira tena ankafiziko ve? Any indray re anako ô! Tena tsy nampoiziko marina. Fa ahoana Monsieur Hery a? Inona no ataonao aty? Tena tsy misy azoko mihitsy fa andao mihitsy aloha handroso dia mifanazava fa tena maizina amiko ka! Sady misy olona ho présenter-ko amin'i Neny koa ato. Ao, mandrosoa e! Liva, misy vahiny tsika! Tonga aty Neny avy any ambanivohitra. Any indray marina? Salama tompoko. Ary toa. Ie, iza ilay rangahy mpankafy ahy fatratra amin'ny maha mpanakanto ahy? Fa iza akia io ry Soa? Hay, izay vao tsaroako. Io ilay olon-tiantiana niaraka taminy naka anao tany ambanivohitra? Ie, fa lasa olon-tiako izy ry Neny ankehitriny a! Maninona? Fa hangala-badin'olona angaha nandehanan-dry taty? Ka eo indrindra tsika izao e! Aleo aho mba hiteny amin'izay fa ampy izay fahanginako izay. Hitanao ry Nenitoa, niniako tsy ho nolazaina taminareo fa izao no anisan'ny nanaovako an'ireny toetra ratsiko ireny satria mafy tamiko loatra ny nampitondrain'ireo ahy. Sakaiza manody ny zanakao ry Nenitoa sady mpamosavy malemy a! Fa inona ity nataon-dry akia? Tsy mba notezaiko ho lasa mpaka vadin'olo ohatran'izao ianao. Fa dia nahoana loatra? Fa angaha dia lany ny lehilahy eto an-tany? Sady lehilahy managadra anao sy mampijaly anao io ve ry Soa no ho tiavina indray a? F'inona koa aloha ny idiran'i Monsieur Hery amin'izany e? Tena tsy azoko mihitsy ka! Mipetraha aloha ianao dia hazavaina aminao daholo ary e! Avy eo hita ny tohiny. Andray! Fa kay ve ianao no raiko e? Hay kay izany no nahatonga ahy nanana fifaliana be rehefa tafaresaka taminao iny. Andray re ry Dada ô! Fa taiza foana ianao e? Nitady anao fatratra koa anie izaho e! Eny anaka, mifona aho e! Efa izay nazavaina taminao izay ny marina rehetra anaka. Efa eto aho ary vonona ny hanarina izay lesoka rehetra tsy vitako taminareo mianaka nandritra an'izay 20 taona tsy nahitako ka tadiavako anareo mianaka izay anaka. Ah, dia ok aloha izay ny ranomaso fa hazavao daholo indray aloha ny antony nanaovanao an'izao rehetra rehetra izao. Dada sy Neny a! Ahoana anaka? Tsy manako lazaina firy aminareo aho fa tiako fotsiny Liva ary tsy afaka misaraka intsony izay. Fa ahoana e? Ka tsy mety anie izao ataonareo izao e! Satria efa misy zaza mampifamatotra anay ry Neny a! Bevohoka aho. An! Maninona tsara hoe e? Bevohoka hoe ty ndry? Fa ahoana izao ry Liva? Dia tena vitanao ve e? Fa nareo ve adala e? Ary ianao ry tovolahy, misaina amin'inona moa izany ianao no dia mahavita zavatra mamoafady ohatran'izao? Dia tena tratranao tokoa izany ny tanjonao ry Liva a! Dia ianao tafita fa izaho kosa vita ny amiko. Hum! Tsy hanaiky an'izao aho ry Liva a! Tsy ataoko vita mora izao. Aa! Tsy misy zavatra tokony hampifamaly be anareo izao fa aleo alamina izay azo alamina a! Izao an, ny hanala zaza aloha dia tsy eken'ny saiko mihitsy e! Aterao ny zaza dia ho tezainay sy ny reniny ao, ianao kosa rehefa mianatra any ivelany, afaka mivady ara-dalàna ny Liva sy Tiana dia voavaha ny olana e! Maninona tsara hoe ry dada a! Vao sambany vao androany ve aho no nahalala fa ianao ny raiko dia efa zany sahady ny vahaolana omenao ahy e! Ny hanasaraka anay telo mianaka sahady? Dia tadiavinao hanao ny erreur izay efa nataonao koa izany aho? Hum! Afaka manaiky anao ho raiko ve amin'izany fomba fisainanao izany? Ah! Tena mifona re anaka raha nampalahelo anao ny teniko teo fa inona ara ny vahaolana azo raisina amin'izao problème be izao e! An? Za aloha dia tsy te hahalala fa vadiko Liva dia zay e! Mpangala-badin'olona ndry amiko ary za tsy mila zana-drafy zany fa esorina ny fantatro dia zay e! Maninona tsara? F'izy ndry no miseho handidy ny fiainako izay tokony hataoko ary koa ny anjaram-pitiavako. Ampatsiahiviko kely an-dry aloha fa efa nisaraka efelo nareo sy Liva vao niaraka izay fa tsy hoe nangalatra an'izany an! Nataoko ihany mantsy ny tsy hamaly an-dry fa mbola nanaja an-dry amin'ny maha zokiko an-dry foana aho hatramin'izay. Aa! Ela be zany fa ndry koa aza be sermona amiko eo e! Anjaranao indray izao ry Liva misafidy a! Safidio izay tianao aminay roa vavy. Hum! Ary tandremo sao dia diso safidy fa dia efa hainao ny tohiny a! Eh! Avelao izy hisafidy malalaka fa aza anaovan-dry menace na chantage e! Marenina koa ndry fa tsy mbola fantatry ndry tsara hoe izy io bandy manoloana ndry io dia inona koa no tena but-ny fa tsy jamban'ny fitiavana eo fotsiny ka tsy hahalala an'izay hanjo rapitso e! Fa inona re ty ataonareo tsy rankizy a! Fa nareo ve adala ny lehilahy ray nedivana e! Zao ve zany ry tovolahy dia mba mahafinaritra anao koa? Azafady aloha e! Aleo amin'izay hiteny sady tonga koa ngamba ny fotoana hanapahako hevitra androany fa ela izay nilalaovana fiainana izay. Ho tapahako tokoa ny hevitro dia momba anay sy Tiana. An! Merci malala! Efa haiko mihitsy fa tsy afaka hitia olon-kafa ankoatran'izany ianao e! Ny hadalan'izay anay koa lalaovinao fotsiny eo fa tsy misy atakalonao an'izany moa ô! Mba kely aloha ianao ry Tiana fa tsy mbola tafitra anie ny teniko e! Dia mikisaha aloha azafady. Raha momba anay sy Tiana dia efa ela izay no nisaraka. Raha nitady mampifamatotra ny fitiavanay dia efa ela no tapaka sy lo. Efa fiainam-baovao no iainako sy ny vady aman-janako manomboka izao. Maninona tsara hoe ry Liva a? Dia tena sahanao ve e? Izany ka! Tena tsy vanona ianao e! Satria izao ny niafarako dia nifiranao aho a! Ary miomàna fa tsy hanana fiaina ambanin'izany ry soa raha io ny vadin-dry a! Ampahafantariko anareo mianakavy tsara fa za sy io daholo daholo ny ambadika an'izao rehetra rehetra izao. Planina niarahanay io satria ny harenanao Monsieur Hery no tianay ho alaina a! Cinéma daholo daholo izao fa i Soa no adala sy jamba amin'ny fitiavana io fotsiny eo. Aa tena tsy manaiky an'izao kosa aho. Jereo ny zanako raha tsy tafatolefika amin'ny tany mihitsy miloha safotry ny ranomaso. Mandidy anao ry Tiana a! Ampangino ny vavanao fa tsy fantatrao izay tena ato am-poko. Ekeko tokoa eto anatrehanao ry ray aman-drenin'i Soa, eto anatrehanao ihany koa ry Soa fa Nanaiky niaraka hiasa tamin'i Tiana ny amin'ny teti-dratsiny, fa mahasahy kosa ianao ry Tiana milaza raha hoe tao anaty plan-ny izany hoe za hiaraka amin'i Soa izany. Mazava be mihitsy anie ny tena tianao hatongavana tamin'izany e! Humm, raha tsy vendrana ny olona ko tsy hahatakatra an'izay tianao ambara. Nataonao izay hambaboana ny fon'ilay rahavavikeliko mahantra tsy mahalala n'inon'inona avy any ambanivohitra vao fantany vao fantatrao fa mitady azy ny rainy izay mpanefoefo. Ô ry Tiana, inona kay ny tombotsoanao mampahory an'i Soa ohatran'io an? Nefa dia mbola mahatafateny an'izany ihany ianao hoe rahavaviko mahantra, rahavaviko mahantra. Aa, tena tsy zakako aloha ny mahita ny zanako ampahorina ohatran'izao a. Mitsangàna ianao dia andao tsika hiala lavitra an'ireto menarana ireto ka. Andao anaka. Andao mihitsy akia ry Soa. Tadidio fa izay ray aman-dreninao mbola eto fa aza manao ohatran'izao ianao. Ho eto miala eto ary Neny a! Tsy te hanina eto an-tany intsony aho e! Mifona anaka, aza manao an'izao moa ianao fa mahantra e! Soa, mitsangàna aty moa ny malalako fa vavolombelona ny fitiavako anao daholo nge izao tontolo izao e! Indrindra amin'izao fankalazana ny andron'ny mpifankatia izao. Soa, manaiky aho fa tena izaho no nitetika tany am-boalohany fa niova ny fitiavako anao. Tsy haiko intsony ny miaina tsy misy anareo mianaka manomboka eto fa miangavy re ry Soa. Mitsangàna teo ny malalako fa sao maninomaninona eo ny zanatsika izay tsy mbola nahita masoandro akory. Liva, tena avy ao am-ponao ve izany teny aloaky ny vavanao izany? Tsy fitaka indray ve? Eny akia malala a, tsy misy fitaka izany. Ary misaotra fa hatramin'izay niainako aho tsy mbola nahazo cadeau tsara ohatran'ity androany ity. Dia menaky ny aintsika ao an-kibonao io. Ka io mihitsy anie ilay cadeau atolotro anao e! Izay mbola niniako tsy nolazaina anao raha tsy hoe amin'ity andron'ny mpifankatia androany ity. Hay, dia mitsangàna rahateo ny malalako e! Ary tsarovy ry Soa a, fa manomboka eto dia tsisy haharava ny fitiavako anao intsony na oram-baratra na onjan'ny ranomasina mahery vaika na rivo-doza akia. Misaotra malala a! Le fitiavako anao nandoro tato anatiko kosa no nanarona ny fahotana maro vitanao ka aza matahotra ianao fa vonona hamalina sy tsy hahatsiaro izany rehetra izany intsony fa hiaina fiainam-baovao miaraka aminareo mianaka aho. Ary toa lasa romantika be mihitsy le voay le ty e! Aza manantena ny ho afa-bela amin'izao tsony nareo e! Azonareo zany? Ary ianao milamina tsara fa ny antsika mbola tsy vita a! An! Inona no tsy vita? Hanagadra angaha nareo? Ka zao ve ny vavan-dry sy fihetsika ataon-dry amin'ny zanakay eto imasonay dia amin'ny fomba ahoana moa no hatokisanay an-dry indray? Adala! Mpitandro ny filaminana miandry an-dry eo. Tsy vanona mpamadika nareo mianakavy! Nivadika tamin'ny fanarahana daholo. Nareo tena tsy vanona e! Ary eto indray dia tsy misy manaiky mora foana nogadraina izany ka! Iny any lasa fa tsy misy samborim-potsiny izany eto e! Tiana! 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 Misy fiara mirimorimo be hifampijanonana! Tiana ô! Kolo FM nanolotra ho anao Fitia Mandoro, tantara nosoratan'i Ayaan Haritiana. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Sofaniry, i Anita, Ny Ravo. Nandray feo Dida Montero. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Tantara Komada.